Ndao hivoaka kely any e! Ndao mba handehandeha any! Ndao hiodikodina kely mba hijerijery! Namana hono izany. Faly miarahaba anao ny tenako, Johanna Razanakoto ato anatin'ny fandaharana Ny Hatanorana androany. Hiresaka isika androany mahakasika ny hoe tanora tsy taomin'ny namany amin'ny ratsy. Ie, satria tsika tanora manana namana. Misy foana ilay olona miaraka amintsika matetika, ifandraisantsika, iarahantsika isan'andro isan'andro, dia avy eo lasa akaiky ny fontsika, lasa mifankazatra be amintsika. Nefa tsy ny olona rehetra miaraka amintsika matetika no tsara, tsy ny namana rehetra no tsara. Fa maninona ary ny hoe namana ratsy? Namana ratsy izy rehefa mitondra anao hanao zavatra tsy mety, Rehefa zavatra anenenanao, zavatra hanimbanao, zavatra tsy hitondra anao amin'ny tsara, zavatra hahatonga anao ho lavo, hahatonga anao hanenina rehefa any aoriana any. Tsy évident foana eo no ho eo fa indraindray ohatran'ny hoe andao tsy hianatra, andao hingitrika, andao hozy izy tsy tsy hanatrika an'ito cours ito fa kamo be aho zany androany, kamo be aho, ohatran'ny kamo be aho fa ndry ve tsy kamo koa e, dia ndao ary an. Dia any. Dia nefany izy avy eo manana an'ilay cours. Avy eo izy manana an'ilay zavatra afaka hianarana ihany. Izy koa nefany avy eo hoe mety tsy voatery miankina amin'iny nenazy ny fahavitan'ny fianarany, ny ny ho aviny ao aoriana ao. Mety hoe tsy miankina be loatra amin'ny fianarana dia izy tsy miraharaha. Ianao nefany tsy izay. Ianao tokony hoe mila tafavoaka ny fianarana e. Mila mila miezaka tsara satria izay. Satria samy manana ny lalana tokony andehanana. Dia eo ihany koa ohatra ny hoe andao mba hanandrakandrana hisotro, hifoka, andao fa lehilahy ve dia tsy hanao e? Lehilahy ve dia tsy tsy mba tsy mba tsy mba hiaina e? Tsy mba hiaina hono izany izany, ohatran'izany. Andao fa hiaina fiainana mandalo ity ve dia tsy hanao. Dia ohatran'izany dia ohatran'ny hoe. Ohatran'ny hoe sotsitoma ohatr'izany. Nefa ny olona misy tsy voatery hoe efa ao aminy mihitsy ilay filana te hisotro, te te hifoka, te hanandrakandrana te hanandrakandrana hiaraka amina olona ohatra. Fa tsy izany mihitsy izy. Satria noho ilay namana manodidina. Noho ilay pression ilay olona manodidina anazy, noho ilay namany ratsy, noho ilay namany tsy tsara, dia izay mahatonga anazy tafiditra ao anatin'ilay izy. Dia ohatran'izany. Misy koa ilay hoe mangalatra dia hoe noho ny te te hanam-bola loatra, te te satria noho ilay hoe tsisy tsisy vola hivoahana indray izany izao fa tsisy vola hisotrosotroana fa andao ty ahodina. Dia avy eo nefa ilay izy lany ihany, avy eo nefa ilay izy tsy hita ihany ny avy eo, avy eo tsy hita hoe nankaiza, tsy hita hoe natao inona fa lany tamin'ny tsisy dikany. Dia avy eo nefany koa hoe rehefa tratra amin'izay hoe fa iza no naka an'ity sy izao sy izao dia mety hoe ianao no tratra, dia avy eo nefany ilay olona Ilay namanao niaraka taminao tamin'iny tsy andeha hiteny tsy tsy hitono-tena mihitsy izy e! Hoe za niaraka taminy koa fa ianao ihany an, ianao ihany no ianao ihany no tratra an! Dia noho izany an, betsaka ny namana tsy tsara, betsaka ny namana ratsy, betsaka ny namana tsy Tsy maniry anao ho tafavoaka. Betsaka ny namana mamandrika anao. Betsaka mody hoe namanao izy nefa kay izy mitady izay hahalavo anao. Ny olona tsy te ho lavo irery, ny olona tsy te hianjera irery fa ny olona mitady namana. Ny olona mitady olon-kafa ho ho atao ho atao ohatran'ny hoe karazana sorona eo anoloany satria tiany hoe ianao no naloha ianao no tafa tafalatsaka fa tsy izy. Misy an'izany misy an'izany any amin'ny fiarahamonina rehetra any. Dia zao aleo tsy enao no zany e! Aleo tsy enao le ho tafiditra ao anatin'le fandrika, aleo tsy enao le ho taomina amin'ny ratsy fa aleo enao le manana namana tsara dia le mitaona namana amin'ny tsara. Noho izany hozy ny tenin'Andriamanitra hoe anaka, raha taomin'ny mpanota enao aza manaiky, aza manaiky, ao amin'ny ohabolana toko voalohany andininy fahafolo misy an'izay. Ny tenin'Andriamanitra marina foana, sady efa hitantsika hoe zavatra tsy mitondra amin'ny tsara ange e! Rehefa misaina tsara ianao dia mahafantatra hoe tsy mitondra amin'ny tsara anie izany e, indrindra fa ny tenin'Andriamanitra efa miteny e, dia noho izany hoe mialà amin'ny namana ratsy, aza menatra miala amin'ny namana ratsy, aza menatra miteny hoe hum hum aleo amin'izao fa zavatra hanenenako izany ao aoriana ao, zavatra tsy hitondra zavatra tsara ho anà akory izany, zavatra hahatonga anà hoe Vao mainka tsy hahatafiditra anao anatin'ilay planina an'Andriamanitra efa nomaniny ho anao izany. Satria manana planina ho anao Andriamanitra, efa nozaraintsika moa izay hoe manana planina ho anao Andriamanitra, manana planina tsara ho anao Andriamanitra dia raha ohatra ianao ka ho lanilany foana ny fahatanoranao, hiarakaraka amin'ny namana tsy izy, hiarakaraka amin'olona tsisy dikany dia lasa mi-manquer opportunité tsara ianao, mi-manquer an'ilay zavatra tsara omanin'Andriamanitra anao. Dia aza matahotra koa mandeha irery satria amin'iny ianao mahafantatra ny tenanao, amin'iny koa ianao mahafantatra kokoa hoe ity no mety amiko, dia amin'iny koa ianao hoe hozy izy ianao hoe han, Hay kay moa zany efa misy an'izany Andriamanitra izany namorona planina ho anah e! Dia mahafantatra an'Andriamanitra ianao, mahafantatra an'i Jesosy ianao hoe tsisy hanenenana izany mihitsy ny fotoananao irery, fotoananao, fotoananao hoe atokanao hoe ho anao irery. Dia aza matahotra, aza matahotra mandeha irery, raha efa manana namana tsara ianao dia ataovy Jesosy foana no ivony, ataovy Jesosy foana ny centre-ny. Dia androany hoe izay, aza manaiky taomin'ny namana ratsy. Mety betsaka ny rivotra mandalo, mety betsaka ny hoe te handeha irery izany dia ahoana dia ahoana. Fa masahia, masahia fotsiny hoe miala amin'ilay namana ratsy dia matokisa an'Andriamanitra fa Izy afaka manome namana tsara ho anao. Mandrosoa fotsiny, mandrosoa fotsiny amin'ilay lalana efa nomanin'Andriamanitra ho anao. Dia izay ny fotoanantsika androany, izay ny fandaharantsika. Mino za fa nisy zavatra azonao androany an, nisy zavatra afaka hoentinao amin'ny fiainana. Zarao amin'ireo manodidina anao, zarao amin'ireo namanao, zarao amin'ny zandrinao, zarao amin'ny cousins sy cousinanao, amin'ireo manodidina anao, ahafahany mandroso, ahafahany miala amin'ireo miala amin'ireo namana ratsy, mba ahafahany tsy ho tafiditra anatina fandrika ratsy. Dia izay ny fandaharantsika androany, amin'ny herinandro toy izao indray, manasa anao hatrany hanaraka ny MCTV.